Spécial ity satria tsara ihany ny mifamarafara amin'ny fititry mifamarafara hoy zany akory, tsy midika hoe mifankatitsika, fa tsara ihany ny manao fanadiadiana amy zavatra miseho sy ny zavatra iseho rehefa avy eo amin'ny, raha tsy diso amy roa sasany izay. Ary fanaotsika moa zany no manao fanadiadiana melo, de avy eo tsika raha misy madilana ho tetenina na zavatra tokony ho tenenina, dia etsitsika ihany koa ny fanadiadiana ataotsika. Tsika moa zany de anisan'ny mangataky tsika hoe tokony hiala ny asorona ny ministre ny transport, asorona ny tale général ny ACM sy ny asanga directeur d'exploitation izany, DE na ohatrohatran'izay. Misy défaillance tanteraka zany ny resaka hoe fanaraha-maso eo amin'ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina ity any ka na ny secrétaire général raha tsy satria ny tena marina dia ny secrétaire général no tokony maharaka an'izany rehetrarehetra any à la place ny filoham-pirenena, hoe matoa zay mahatonga ny SGP, ary anakiroa ny SGP ao amin'ny au niveau ny fitondram-panjakana. Le anakiray miandraikitra ny gouvernement angamba no resahako eto sy ny sampandraharaham-panjakana rehetrarehetra, tokony ho arany jusqu'au moindre détail hoe zao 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 zao, ary izy no miteny hoe non, ty monsieur le président, misy risque ty, tokony zao ty, tokony zao, tokony zao, satria alohan'ny andanan'ireny dossier reny hidina any amin'ny ministera na alohan'ny akaran'ireny dossier reny hiakatra any amin'ny présidence, dia tsy maintsy mandalo ny secrétaire général, ary ny secrétaire général no manao ny fanadiadiana rehetrarehetra, miévaluer ny risque politique, risque ny sasany moa hoe management risque na ohatran'izany a, management du risque, gestion du risque zany sy ny karazany. Fa misy ihany koa le hoe miprévoyena le izy hoe zao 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 zao, mandeha ny enquête, mandeha ny analyse sy ny karazany, dia ny secrétaire général am'le ino ty izy teo, le mametraka annotation hoe zao ty, na manao réunion de travail mihitsy rehefa manao misy fivoriana miaraka amin'ny filoham-pirenena par rapport an'izay. Amiko zany, rehefa tsy nanao an'izay asa zay ny, satria maromaro ihany le scandale, maromaro le scandale, ary tonga de metraika any amin'ny faratapony foana le izy. Ary bon, de faratapony koa moa, faratapony omnipotent, il est présent partout, ary samy malala daholo le mode de gestion hoe tsisy zavatra menga raha tsy ny filoha no manapa-kevitra, tsisy zavatra menga na tsy ny filoha no tompo mifanapahana amy zavatra rehetra, ka na engagement na vola na eny fa na de hoe ndeha ho ao amy toilette ary amy premier ministre dia na ministra, dia mbola miera amy filoham-pirenena hoe ao amy toilette vetivety a, tompoko, azoko atao ve? Satria ompitenenana zany hoe tsisy zavatra zany mandingana ka tsy mandalo ny filoham-pirenena na mpiara-miasa aminy miteny hoe zao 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 sy ny karazany. Amiko zany a, be tsy ahoana fotsiny ny olona ao amy présidence ao, fa tsy aniny tsy anina daholo ny tena marina, ary tsy miaro akory ilay filoha, satria rehefa tonga ny problème ohatran'izao, tsy hitany secrétaire général mba miteny hoe zao no mety genèse-n'io na izao na izao, tsisy idiran'ny filoham-pirenena io na ohatran'izao, fa tonga de zay le hoe président omnipotent, il est trop partout. De bon, maintenant ça lui retourne sur la gueule, et bien fait pour lui d'ailleurs zay le izy zany. Ka zay aloha zany anankiray zany hoe ny tompony andraikitra rehetra amindreo. Ary io moa zao ny nga ministre Anthelme Ramparany de manamafy mihitsy hoe ny mode opératoire ny Andriamatoa Andry Rajoelina dia hitako amy pubany eo, dia izy daholo no manapaka ny rehetrarehetra ary tsisy ny azo atao. Raha tsy izy no manome accord hoe ataovy io sy ny karazany. Donc anahirana ihany ny eritreritra hoe un simple DG, un simple ministre qui n'a pas d'envergure comme, miala tsiny a zandry Ramonjavelo, fa en fait tena problème de zao: rehefa nisy akama zay ny ady hevitra tamiko, de zesizesy teo a, de o za mantsy azy hoe: "En tout cas, je n'ai jamais été le poltron de Andry Rajoelina." Tam'izany teny an'io efa misy zavatra fantatro zany a, fa en fait ny olona miara-miasa amin'ny Andry Rajoelina de ohatran'ny mpiasapiasany. Vous n'êtes qu'une bande de poltrons en fait. Vous n'avez plus votre personnalité, vous n'avez plus le savoir que vous avez acquis, tant recherché, tant travaillé à l'université. Vous avez perdu tout ça. Lasa mpiasakely Rajoelina daholo nareo, ary ny tena mampime de tena hoe: "Oui monsieur, oui monsieur, oui monsieur" daholy. Donc zany zay mahatonga raha amiteny hoe un ministre qui n'a point d'envergure, encore moins de notoriété. Vous n'êtes que des petits poltrons. Ary je trouverai le mot plus approprié tout à l'heure. Fa zay zany le izy hoe tsy niveau-na ministre, un poltron pareil no andeha anapa-kevitra hoe: "Aa, ataoko sony ty, engageko ty." Non, tsy maintsy nisy aval sy avis any Andriamatoa Andry Rajoelina io vo niaingy. Fa zao aloha ny zavatra mitranga, izy no filoha de hopetahany daoly iretsy ka izao. Alao azava ny resaka, Andriamatoa Rapilay a, alao azava ny resaka, satria ny zavatra nitranga malo mety tsy tadidinao anao manko manana problemana mémoire zay, tsy tenenako hafa ny terme médical hafa mihoatra an'izay, satria mety akarary sofina ny eno azy, fa le mémoire anao sélective. Fa zao ampatsehiviko anao kely a, ity zavatra nataonareo ty, nataonareo a, tena grave ary tena gravissime. Zafady aloha an, je vais vous dire pourquoi, mba ahafahanareo tsara mandanjalanja an'le izy, ary averiko ny tantara. Nanao ny ataony ndao atao hoe erreur amy fatanorana, tsy zatra mahita vola be, tratra amy fakam-panahy, tratra rimbiky, tsisy fanafodiny, fa tonga de convoquenao tany Iavoloha, hainao ny convaincre anazy hoe mialahanao aloha, mangala aloha sisiny, asianao naka sisiny ary mipetra tsara, mipetraka ny zanak'olona nilatsaka député iny izy iny. Hainao ny tsy haiko ze resaka tany ambadika tany, fa tonga ny an'ireo mivosy de tonga de rem sy valy koa, de tonga de zaody ihany koa. Fa ity ao no miteny hoe: "Ah, tsy sahandroka ny Ramonjavelo zany i Andry Rajoelina, fa c'est son petit chouchou." Ka eo indrindra no nandrasany maro hoe izy ty ve zany misy zanaky ny kiala hafa. Ary ho azavaiko aminao tsara mihitsy fa grave le situation. Raha tamin'ny androndrombiky dia il a engagé sa personne sans qu'il n'ait engagé l'État, izany hoe izy no afa-baraka tao, peut-être par ricochet hoe zany ve ministre malagasy. Fa il n'a pas engagé la responsabilité de l'État. La preuve ny responsabilité d'ailleurs, ny État tsy nitory azy, ianao solotenam-panjakana tsy nitory azy. Il n'a pas engagé la responsabilité de l'État, encore moins la notoriété de l'État, fa ny notoriété personnelle sy personnel no menatra tao sy afa-baraka tao. Ohatran'izay koa ny any Romy Voos. Rehefa trandro Romy Voos dia izy en personne no afa-baraka tao, fa par ricochet no afa-baraka ny État malagasy, fa tsy engagé ny responsabilité ny État malagasy, tompo, tsy engagé. Fa amty resaka Ramonjavelo, resaka RMF gate ty, de engagé ny responsabilité an'ny État, géopolitiquement engagé. C'est comme si on a accepté de cautionner une opération d'envergure d'intelligence militaire hoy za, de contournement d'embargo. Fa maninona ny contournena le embargo? Ary adinony olona, adinony rehetrarehetra le hoe embargo misy anaky telo. Le anakiray amin'ny amerikana, c'est dans l'ensemble, hoe zay zavatra rehetrarehetra, zavatra teknôlôjika tsy mahazo mividy avion sy karaza zany, mbola moramora zany. Fa mbola misy ny any ONU sy ny UE hoe tsy mahazo andefasana fitaovam-piadiana, tsy mahazo atao ny mamatsy fitaovam-piadiana ho any Iran. Ianao nefa name immatriculation provisoire an'ireo avion reo. Tsisy olona mihitsy andeha hieritreritra hoe tsy tafiditra ao anatin'io ny fanjakana malagasy. C'est bien signé et estampillé. Efa tonga any Iran le avion zay nareo vao manao démenti le 20 aty amin'ny firy, efa avoakan'ny journal d'aviation zay nareo vao mody manao cinéma, manao film, manao play fotsiny ao. La responsabilité de l'État malgache est engagée et c'est là que c'est grave. C'est là que c'est grave, ary tena gravissime mihitsy. Tsisy état d'âme, ary tokony tsy niandry mihitsy hoe tonga de voatsoka ary tonga de bo. Efa tokony tamy zoma no roahana le ministra, de nahemotrareo, nahemotrao Andriamatoa Andry Rajoelina. Mbola lasa ndray aloha nanao player amy tanàna. Tsy hainao mihitsy zany manavaka ny priorité sy ny urgence, ny impératif sy ny obligatoire sy ny obligation. Tsy hainao zany fa matimaty ny tetateta fotsiny, dedadedaderany tanàna, andehanao raplay verinao fa valin'io ataon'ny amerikanina amin'io nga verinao. Fa ny amerikanina tsy anary ny vaoaka malagasy zany amy resaka AGOA, fa ny azy tena tonga de réprime, fomba hafa ny anaovany azy. Tsy fantatro za, tsy amerikanina tsinona, fa par expérience, c'est chirurgical et précis. Io tena apetrako mihitsy zany e, sady tetrateta manko hoe aleo le ry soviana de ny DG reto no asorona sy ny anina sy ny anina. Azafady tompoko, azafady tompoko, mba tsy anaiky an'izany koa trano be tsy misaraka, mba tsy anaiky an'izany kosa ny zanaky arivo. Zany tsy mainky zany revy zany a, ty tena grave ary tena grave, gravissime. Tsy vitany 250 000 dollars amy volana engy atao, tsy vitany 3 milliards amy volana engy atao. Ka aza fikafikena mba le izy zany mbola tsy miantra aminao aloha le hoe miala anao Andry Rajoelina, fa ny tena marina de ianao koa miala e. Mialy anao, tsisy zavatra isan'andro reo, tsy maintsy misy scandale avoaka. Efa misy akiray koa ao, efa miomanao vozy fotsiny ah, mantsy an'le akama aloha, aloha andeha ty sakana-potsiny. Manjary lasa non événement ty oa raha ohatra tonga de avoakako zao, fa oka aloha ty hita ndray iza no nomeno ministre eo zao. Ianao olona tsy mitolona rehetra ty no nomenao ministre, ny olona mitolona miaraka aminao lasa mitsoka. Aisaka ao, aisako any amin'ny assemblée. Zao misy olona mihitsy hoe bomba, ah, tsy anjarantsika mangataka an'izany ianandra atsika hoa, tsy mirary ratsy ho an'ny fahavalo zany. Fahavalom-pirenena io fa tsy fahavaloko an. Da zay zany tiako hazavaina, zay no nanaovako an'ity édition spéciale ity ho fampatsiahivana hoe sao mitetateta eo an. Minisitry ny santé tokony esoriny ireny, tsy haninona tsy haninona. Minisitry ny mine tonga ny crise ny Base Toliara izy tsy hita. Enao ihany no mikotra eo. Ny sasany, minisitra sasany manafangaro ny fitombenana sy ny fivaviana sy ny filahiana tonga hatrany amin'ny fampianarana. Nga zany io zavatra io. Tany amin'ny maire zany any ambadika any tokony soloina PDS. Misy zavatra tsy mandeha mihitsy le firenena fa fijangajangana sy halatralatra sy totakelisme betsaka eran'ny tanàna. Jangajanganisme de totakelisme de dedakisme. De ho avy koa zany ny raipilaisme plus tard. Tsy vitan'ny hoe raplay ty. Lozanao manao play eran'ny tanàna nefa ato ambadika ato tsisy mamely ny zavatra ataonao. Samy mahavita manangona an'ireny vahoaka ireny amin'ny maroantsetra ireny e, mahavita ho avy aho tonga ho ataoko izany dia hitanao ny fandehany. Ny ara mety tsisy artiste akory. Fa maninona koa ny isaky ny miainga dia rijady foana ny mandeha ao e? Tsy velonana an-dry Jady akory. Isaky ny miainga dia ry Jady foana. Raha ny mahalasa saina an. Aiza misy artiste andeha hanao fihetsiketsehana ary dia le artiste indray entina avy eo. Fa maninona izy raha se déplace par rapport amin'ny moyen ny tonga any? Ka mahalasa saina a! Tsy hoe velonana an'i Rizady akory. Fa misy ihany ireo artiste maromaro ireo. Misy ny zanak'i Tamatave, misy ny zanak'i Maroantsetra, fa tsy tena entina amin'ny avion. Parady tsara mihitsy. Au lieu de mitady an'ity sambo tsy hita aty amin'ny ranomasina aty Mozambika zany moa zany amin'ny Majunga iny sa ino? Ibatana sipa. Tanao zany tu es complètement à côté de la plaque. Tsy mahita afa-tsy zavatra ray na roa ny masonao. Vola tsy fitombenana. Miala tsiny aho fa zay le zavatra marina. Ary zay ny itenenana foana eto amin'itony fandaharana itony. Ary itenenako anareo koa mihaino ahy reo. Ampio itony fandaharana itony fa itony no afaka miteny sy mitatatata amin'ireo. Ireo nga raha tsy nitabatabana hoe asory ty, ataovy ty, hivory androany. Jereo tsara fa nanomboka vao mivoaka iny tonga de mialy aminy. Précurseur-na mouvement zany itony fandaharana itony. Moyen de pression itony fandaharana itony. Ho avoakako aminareo avy eo par mois firy ny totalin'ny olona manaraka an'ity fandaharana ity. Mahatratratra any amin'ny 2 800 000. Eritreretinareo amin'izany ny impact an'ilay izy. Ary na izy ary any amy présidence any manaiky hoe ny Fleury tsy mamoaka vaovao raha tsy recoupé, et c'est vrai. Ary matoa tenenin'ny Fleury tainy afera zay. Lazay fa tsy mivory indray nareo rehefa avy eo amroa sasany. Conseil des ministres avancé. Misy ministre tsy invité tonga ao. Efa publication nataoko tamin'ny 10 zany. Ka aza idaladalana mihitsy le Malagasy amle fikafikainao hoe iny ianao zany de mody hoe androka ianao de hoe ianao tsy concerné. Ah, azafady. Dimy koa ianao hanao fikafika eo arovanao le ministre ny transport. Satria secrétaire général-nao taloha. Azafady an! Tsy vitan'izany ny raharaham-pirenena. Tsy vitan'izany io. Oui, marina zany toky ry tagny afera. Miala tsiny amin'ny fitenenana toky io, mifonako amin'ny isika rehetra. Ohatran'ny somary miakatrakatra le feo satria an, mandreraka amin'ny mieritreritra an'le boay kely e. Tena boay kely mba nanarina ihany, nitezaina ihany e. Fa tsy ohatran'ireny izy taloha. Tsy ohatran'ireny, tena miala tsiny aho. Fa izy matin'ity le play boys manao raha play eran'ny tanàna, dedradedra ka mahita vahoaka. Hieritsereta fa izy mahita vahoaka io ngambany no mampiditra sakafo any amin'ny vilanin'ny olona. Vao mirongatra eo ireo vahoaka ireo dia inona ny tady kiraronao ianao? Nga hisy cousine hiaro anao? Inona ny vita amin'ny Mercedes? Mercedes no tsy taloha vao raikitra ny rombo ao. Soloin'ny SG, soloin'ny minisitry ny santé, transport moa mazava ho azy alao. DG amin'ny Bianco koa tsy miaro anao akory. Bianco no tokony alalan'izany enquête zany. Sapa-pitsikolovana izany fa tsy fanaovana ankety fotsiny. Soloiko ny DGNCIS. Tsy mahavita ny asany. DGNCM. Mpiandraikitra ny renseignements généraux ao amin'ny polisy sy ny gendarme. Asory daholo izany. Fa ny teneniko zany transport, mine. Miara sasany soloy PDF, PDS. Ary malakilaky maka décision. Fa tsy hoe raha mahita voninkazo tsara tarehy, fenoina an'izany ny ao amin'ny palais dia ino resto, restour fotsiny ao. Reo nga mahavita miaro anao rehefa raikitra amin'ny fatin'alika. De raiso au premier degré ndray zany zavatra teneniko zany fa aza raisina anatra. Ndao ary, veloma tompoko. Mandra-peona, samby ho tahian'Andriamanitra. Misaotra Monsieur Antelme nanaraka. Misaotra antsika mpanaraka rehetra rehetra raha nahafinaritra anareo ny zavatra natao teto de midira MP avoty ny fandaharanareo. Tsy reraka aho miteny an'izany. Fa zao alina anie za nanofy hoe mivadika hono za. Mba ho zakanareo ve raha za ty no mivadika? De avy eo nareo mianakavy may vava be hoe tena avadika e, zao e, zao zao. Samy mba manana ny fakam-panahiny anie ny olona rehetra. Ndao, veloma za ty, ndeha za ty.